Zao ny gasy taloha na pataloha tsy izy dia taka vody ataon'ny vazaha. Any amin'ny 1700 zany antsika tonga dia taka ny frantsay dia atao mena be volombavany. Fa zay mahita vazaha mitsoaka dia misy an'ilay commerce triangulaire io, Europe, Afrique, Amerika. Olona taty Afrika ataon'zareo amidy mankaty atao boto. Dia ny anglisy nanafoana an'io. Dia 1817 no tohanan'i Radama. Nanafoana ny famarotan'olona, navia ny fianarana, navia ny fiangonana. Hoy izy Radama tamin'ny anglisy, Pa! Hetsika fotsiny dia ilay anglisy nahalala hoe mila basy. Izy no nahazoana basy. Izy no nampijanona ny famarotan'olona. Dia donao asian-jareo rojo vy malagasy. Amin'ny tenda mihitsy a! Amidy ao La Réunion. Fa misitrika ato ny gasy dia tsisy n'inon'inona vitan-jareo intsony. Fa tamin'izany tsisy ciment a! Vato napetaka amin'ny ditin-kazo. Le vehivavy zany tsy manao lamban'ny vehivavy karakory? Ny lamban'olona vehivavy avy aty moa kordofan. Io zany vehivavy voalohany tonga tao La Réunion dia lehilahy voalohany amidy taloha. Dia reto koa natao amidy? Amidy daholo ange. Taloha ange misy commerce dia olona amidy. Dia tony le atody tapotsina atody le nanamboarana anazy. Dorana reto dia totoina dia afangaro tapotsina atody tsy tany dia iny natoraka. Zany no mampanampy be anazy tapotsina atody reto. Tsisy ciment. Dia zao vao misy ciment reto vao namboarina. Fa zao ny anatiny. Coquillage. Coquillage de corail. Tato ny gasy miafina dia tsy hitan'zareo vazaha. Fa tamin'izany mbola tsy nisy fiaramanidina. Tsy hay, ilay kosa e. Mahafinaritra Ohatran'ilay amin'ny any Ohatran'ilay any Italie ilay Ah, film gladiateur. Fandafana kely. Mahafinaritra be. Ino ve tsy lena fa? Ino raha tsy asiana an'ilay Traso aloha. Mba ho tafita amin'ny fianarana. Lasa kely mba ho mamy ny fiainana ho lavitra aretina. Tsy harofy tsy harary. Zay no atao hoe joro. Sasany mametraka vola mba hahazo vola, sasany mametraka vato olona hanao trano ireo. Ty hazo ty manga. Manga izy. Fa izy io zao lasa be bibilava dia voatery mitotofana izy. Aiza? Ah, misy bibilava be anaty lavaka io ah. Vao voatery tototofana ilay izy satria be bibilava. Lalana fandosirana izy io. Dia ity trano kely ity ah, lakozia. Io zany ny avon'olona taloha 1 mètre 40. Tsisy olo lavo be zany antsika 200 taona lasa. Dia i trano goavana be, trano Radama rehefa tonga taty izy. Dia iry ndre fonja ry ambadika ry, dia vazaha tratra manambotra olona. Afaka mandeha. Manorana be le andro. Io. Miakatra amin'ny tranona maramila indray ary atsika. Tranona maramila reto ah, ny tafondro tamin'ny anglisy ah. Lalan'ireto tafondro reto ah, balavary masaka. Balan'ireo namantamoa. Dia asiana vaky tavoahangy sy tangena. Bala vary masaka. Ya. Bala, vary masaka. Salarina afo amizay. Mandeha le mèche. Manantona an'le vanja dia atosiny amizay le bala vary masaka. Fa misy vaky tavoahangy ao anatiny ah. Misy vaky tavoahangy sy poizina tangena dia any amin'ny taolana ohatran'ny Astérix sy Obélix ihany. Zay mianika tamboho tonga dia mitsingidina. Maty le vazaha tsy tafanika. Mianika tamboho. Ya, ty amin'ny gasy ka. Matetika anie zareo mianika tamboho ndray dia tsy tapany le vato be ary. Raha misy vazaha zany mianika tamboho eo dia efa maty izy. Matoa izy mianika tamboho mbola hiavy amin'ny gasy ihany izy. 23 izy vita io. Io mbola hiatody daholo. 42 440. Io efa natao sim. Dia io zany tsy haintsika intsony le manamboatra an'ilay atody satria tamin'izany samy manatitra atody. Izy tsy mifidy na atodina gana na gisa na vorotsiloza. Dia naterina aty. Io zany mandritra ny 7 taona. 7 taona zareo nanamboatra an'izy io. 7 taona. 7 taona. Fa mahavita ambomanga reo ohatran'io ihany koa. Ambomanga reo ba. Raha anatina fanamboarana manda izy a, dia mandefa varatra, varatra no nampiasaina. Gasy tahitany mandefa varatra. Amin'ilay vazaha. Amin'ilay vazaha. Gasy taloha mahay mandatsa varatra. Aty mahita ranomasina fa avo be le tohatra. Dia afaka ihany. Mahasefatra be. Ary ny ranomasina. Ry. Zay koa tsy mahita. Ohatra le afo. Fana mipasy. Tsy maintsy manao fatana aloha. Ity fasiana ranomainty satria Radama voalohany io no niavian'ny fanoratana. Dia ireto aho balana basy. Tony basy n'anglisy tony tony le basy lava be f'efa tapaka izy tony. Eto le fasiana antsy maranitra. Dia tony aho vilia tany, vilia tany, vilia tanimanga. Dia ty vilany vy. Iny to basy lahateo efa tapaka. Ireo sisa mifanaka efa vaky daholo. Dia ty vao namboarina. Ty koa vao namboarina. Ty koa vao namboarina ireto béton ireto. Dia ny anaran'ny foulpointe ity aho mahavelona. Nisy olona efa nodimandry efa ho 3 andro, efa nandehandeha lia sitraka ny razana. Latsaka tanaty rano teny an-dalana, nisokatra amin'indray ny masony. Nandeha nanontany izy, mba naninona? Ah, dia efa maty ianao fa velona indray. Ah, ety mody ary aho ozy. Mety nanody indray, dia izy niteny hoe, ataoko mahavelona ity tanàna ity. Fa le sambo hitantsika tary ambony a, iny niaviana Foulpointe. Io sambo io miantsona amin'ity pointe ity. Tsika zao ato, io koa zao pointe-n'i Sainte Marie, io zao pointe-n'i Diego. Cap le. Ka le gasy taloha tsisy fa tena marina le hoe taloha taloha tsy mipataloha. Ny an'ny lehilahy salaka, ny salaka hono eny Ambavafo. Dia ny an'ny vehivavy zipo rofia dia rofia kely, dia omena volamena le sambo, raikitra ny takalo. Gasy ah manome volamena an'ilay sambo ampifolona dia amen-dralahy lamba. Fa ela ny ela nisy vehivavy, ha! Agnaran'i sambo rô ozy folona e! Igny no naverin'olona, aiza le folona? Ao amin'ny pointy! Ty le pointy ty. Eto le olona manga be dia be. Aiza le folona? Ao amin'ny pointy! Izay nahatonga hoe full pointy. Tena anglisy fa nataon'ny frantsay FAOU 1785 zay zany antsika vao nanao lamba voalohany. Tany Antananarivo Radama no nanao pataloha voalohany an, 1817 tonga dia slim no nanaovany. Ny nanaovana ireny le narahin'i Zakatiana. Lasa lamaody izy amin'izao fotoana izao an. Lasa lamaody. Satria le Radama zany nanome ny zareo.